Nosika fana ny sabotsy lasa teo kosa ny taom-piasana efatra amby folo amby roa arivo, valo amby folo amby roa arivo ary ny taom-panabeazana efatra amby folo amby roa arivo, dimy amby folo amby roa arivo eo anivon'ny mpanazava sintily eto Madagasikara faritany Analamanga andrefana. Tamin'ny alalan'ny fitoam-pivavahana tezy amin'ny FJKM Ambohimena Alakamisy no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-piasana efatra amby folo sy roa arivo, valo amby folo sy roa arivo sy ny taom-panabeazana skoto efatra amby folo sy roa arivo, dimy amby folo sy roa arivo ho an'ny mpanazava sintily eto Madagasikara faritany Analamanga andrefana. Tonga nanotrona izany ireo solotena avy amin'ny fohibe tsily sy mpanazava ary ireo mpikambana maro eo anivon'ny mpanazava sintily avy amin'ny faritany Analamanga andrefana. Tamin'ny eo ihany koa nanolorana ny tompona andraikitra rehetra hiasa mandritry ny efataona manaraka. Rabeloatona Rodolfa amin'ny filohan'ny komity paritany, Ramatoa Rahalahy Zomanarivo voniasina amin'ny filoha paritany, mpanazava na Ariandro Mifaly na Arakoto Arsan Vonimahefa Lalaritina na Sangorita amin'ny fikitra ny filoha paritany ho an'ny tilo anatin'ny faritany Analamanga andrefana. Sivy amby dimampolo fivondronana miorona ao amin'ny faritany Analamanga andrefana. Mizara faritra telo miavaka tsara: mifaritra amin'iray misy fivondronana roapolo, mifaritra rindra misy fivondronana sivy amby folo ary mifaritra amin'ny roso misy fivondronana fito amby folo. Fivondronana telo dia ny FJKM Mandraharo, FJKM Ambohitriny Be Avaratra ary ny FJKM Mananjara Ziona no vonisokatra. Asehoany tenanao fianarana ny asa tsara. Teny Tsoana atao amin'ny Titosy toko faharoa andininy fahafito no lao hevitra hijoroan'ny fohibe mpanazava sintily mandritry ny efa taona, izany hoe efatra ambin'ny folo sy roa arivo hatramin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo.